Faly miaraba antsika rehetra indray amin'ity fotoana ity ry hava-malala. Mitoy indray ny fandalianantsika ny tantaran'i Daniela. Izay voasoratra ao amin'ny Daniela 5 no nodinitsika tamin'ny fandaharana farany. Nanao fanasana goavana i Belsazara mpanjakan'ny Babilôna rehefa nisotro divay niaraka tamin'ireo mpanolontsaina marobe izy, dia nanome baiko mba alaina ny fanaka volamena sy volafotsy avy any amin'ny tempolin'i Jerosalema hisotroana ny divay. Dia nitoy ny fety samy nisotro divay tamin'ny fanaka masina avy amin'ny tempolin'i Jehovah izy ireo, sady nankalaza ny andriamaniny. Tsy tapitapitra zay anefa dia nisy ratsan-tanana nanoratra teny amin'ny rindrina, torakovitra ny mpanjaka, nahita zay voasoratra teny, nantsoina ny olon-kendry hanazava ilay soratra, kanjo tsy nisy nahay namantatra ny hevitry ny teny. Teo vao tonga ny reniben'ny mpanjaka, zay tsy iza fa vadin'i Nebokadnezara, raiben'i Belsazara, zay nilaza taminy fa misy olona afaka hanazava ny hevitry ilay soratra teny amin'ny rindrina ao amin'ny fanjakany ao, zay tsy iza moa fa i Daniela. Dia nampidirina ry Daniela ary niseho teo anatrehan'ny mpanjaka sy ny olona nasaina rehetra izy. Nampanantena ny mpanjaka fa raha toa ka afaka manazava ny soratra Daniela, dia omemboninahitra lehibe, ampiankanjona volomparasy, asiana rojo volamena ny vozony, ary atao laharana 7 eo amin'ny fanjakana iray manontolo izy. Namaly anefa Daniela fa tsy ilainy izany valim-poti izany, kanefa ho lazainy ihany ny hevitry ilay soratra. Teo no nijanona isika tamin'ny fandaharana farany. Indro ankehitriny Daniela fa anazava ny hevitry ilay soratra. Nampatsiaro an'i Belsazara i Daniela fa Andriamanitra no nanome fanjakana sy fahalebiazana ho an'i Nebokadnezara rainy. Nanana fahefana lehibe izy ary nangovitra teo anatrehany avokoa ny firenena rehetra. Kanjo ny avonavona ny fony sady ny rearea fatratra izy. Teo dia nahetry ny ala tamin'ny seza fiandrianana izy, ka nioroahina ny ala tamin'ny zanak'olombelona, ambara-pahafantany fa Andriamanitra avo indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona. Teo dia nitodika tamin'ny Belsazara mpanjaka Daniela, ka nanao taminy hoe: ary ianao Belsazara zanany, dia tsy mba nampihetry ny fonao, na dia fantatrao aza izany rehetra izany, fa niavonavona tamin'ny tompon'ny lanitra ianao, ary ny fanaky ny tranon'Andriamanitra dia nentina teo anatrehanao, ary ianao sy ny mpanolontsainao sy ny vadinao sy ny vaditsin-dranonao nisotro divay taminy, ary ianao nankalaza n'Andriamanitra volamena, volafotsy, vy, hazo sy vato, zay tsy mahita na mandre na mahalala, fa Andriamanitra zay mitana ny ainao sady tompon'ny alehanao rehetra, dia tsy mba nankalazainao. Ka izay indrindra no niavian'ilay ratsan-tanana, ka voasoratra ireo teny ireo. Teo zany dia nanambary Daniela fa ny soratra teny amin'ny rindrina dia vokatra ilay avonavona sy faniratsirana ary fiantsiana an'Andriamanitra nataon'ny Belsazara. Dia mitoy ny fanazavan'i Daniela. Ny teny voasoratra hoy izy dia izao: mene mene tekela oparesina. Ary izao hoy izy ny hevitry ny teny: mene, voaisan'Andriamanitra ny nanjakanao ka taperiny amin'izao. Tekela, efa voalanja tamin'ny zana ianao ka indro latsa-danja. Paresa, zarazaraina ny fanjakanao ka omena ho an'ny Mediana sy ny Persiana. Tsotra sy fohy ary mazava ny hevitry ilay soratra teny amin'ny rindrina. Afatra avy amin'Andriamanitra avo indrindra ilay voasoratra, voaisan'Andriamanitra ny fanjakana Babilôniana ka ho faranany amin'izay. Voalanja tamin'ny mizanany lanitra ity mpanjaka Babilôniana farany ity,
ka latsa-danja. Tokony nandray lesona sarobidy ty mpanjaka ity, kanefa tsy nahoany ny fampitandremana rehetra lalefan'Andriamanitra. Mazava be ilay tapany farany amin'ilay soratra, oparesina zarazaraina ny fanjakana babiloniana ka omena ny mediana sy ny persiana. Isika izay efa nianatra ny faminaniana tao amin'ny Daniela 2 dia matsiaro fa ny fanjakan-dehibe izay andimby any Babilôna, io ilay lo volamena, dia ny mediana sy ny persiana, tratra sy sandry volafotsy. Mbala hivosary an-tsaina ry havana, ny ako ny fanazavana ny Daniela ilay soratra tamin'ity majaky ity sy ireo mpanolontsaina maro be tafavory teo. Ilay soratra zany dia midika fa vitatreo ny amin'ny fanjakana babiloniana. Angamba nanontany tena ny maro tamin'izy ireo tamin'izay fotoana izay ka nanao hoe dia ahoana zany ny amintsika rehetrareto. Fotoana vitsy talohan'izao nefa dia niara nankalaza ny fahalebiazan'ny Babilôna sy ireo andriamanina izy rehetra, nihevitra mihitsy izy rehetra. Ary voalohany amin'izany Belsazara, fa ilay faminaniana nambarany Daniela tamin'ny Nebukadnezara tamin'ny alalan'ilay nofo mampiseho ilay sary olona lehibe dia tsy ho tanteraka, ary aritra mandrakizay ny fanjakana babiloniana sy ireo andriamaniny. Tsy tapitapitra zay. Rehefa feno ny kapoka, hoy ny fiteny malagasy, dia tapitra ny androm-pahasoavana ho an'ny Babilôna. Nitsangan'Andriamanitra ka tamin'ny alalan'ilay tanana nanoratra teny amin'ny rindrina dia nivoaka ny didim-pitsarana avy any an-danitra, voaisa, voalanja, zarazaraina. Eto dia andeha isintona lesona isika ry hava-malala. Andriamanitra dia miteny amin'ny alalan'ireo mpaminaniny. Teto Babilôna moa zany dia niteny tamin'ny alalan'ny Daniela mpaminany Andriamanitra. Nambarany tamin'ny Nebukadnezara mpanjaka ny amin'izay zavatra iseho any aoriana. Naseho an'Andriamanitra taminy fa ny fahefana rehetra dia avy amin'Andriamanitra, ary izy no ambonin'ny fahefana rehetra ity ambony tany. Tsy nahoan'ny Nebukadnezara nefa zany, ka naseho ny indroa taona. Voalohany tamin'ilay sary olona volamena lehibe teo amin'ny lemaka dora, ary faharoa izy nirehare teo atapon'ny Babilôna, ka nanao hoe tsy ty va no Babilôna lehibe zay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny alehibe ny heriko mba ho voninahitry ny fahalebiazako. Dia hitantsika avy hatrany fa naseho an'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay fa izy no tompon'ny fahefana. Na dia teo aza nefa zany rehetrarehetra zany dia tsy mba nandray lesona ireto taranaky Nebukadnezara fa nirehare ihany koa izy ireo, ka tsy mba niaino ny tenin'Andriamanitra avo indrindra. Tanteraka eto tokoa ny teny hita amin'ny Romana 7:9-20 manao hoe fa amin'ny fahatanterahana faingana no hanefan'i Jehovah ny teniny ambonin'ny tany. Toy izany koa ho antsika ry havana, miteny Andriamanitra, milaza ny sitrapony izy, ambara ny fahamarinana amin'ny teniny masina dia ny Baiboly, mandray isika, miaino isika. Raisitsika ampova izany, sa zay tiantsika atao ihany no ataontsika. Raha izay no safiditsika dia tsy misy valaka amin'ny fihetsika sy fotom-pisaina Nebukadnezara sy Belsazara ny zavatra ataontsika. Fampitandremana ho antsika zany izao nanjo an'ireto mpanjaka babiloniana ireto izao. Nahazo tompontsoa nandreny fanambarana avy amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminaniny, kanefa nanetsy tadiny tsy niaino sy nankatoa ny teniny, mampididoza ny fanaovana tsinotsinona ny tenin'Andriamanitra. Dia ahoana ny toy ny tantara? Daniela 5:7-20. Ary Belsazara dia nanome teny ka nampiakanjona volomparasy Daniela, sady nasiana rojo volamena ny vozony, ary nisy ny antso azy ho isan'ny mpanapaka 3 lahy amin'ny fanjakana. Ny didim-pitsarana efa mivoaka, ny fanjakana efa ho zarazaraina, fa naninona no mbola nitolorana ireo fanomezana zay efa nilaviny Daniela hatramin'ny voalohany ihany Daniela? Asa angamba mety nihevitry Belsazara hoe raha tambatambazina voninahitra sy arena le mpaminany Jehovah dia mety hiova ihany
ny didim-pitsarana ry hava-malala. Hoy voasoratra amin'ny Galatiana 5:7 Andriamanitra tsy azo vazovaziana fa zay ahafafin'ny olona no hojinjany. Isika moa de mahalala fa eto amin'ity Daniela 5 ity dia mifanandrina indray Babilôna sy Jerosalema. Nanao fety lehibe ho voninahitry ny Andriamaniny Belisazara. Afaka nanao lanonana arak'izay daniny kibony ity mpanjaka Babilôniana ity, zony zany. Fa tsy nianina tamin'izany izy fa nasainy nalaina ny fanaka fanaovana fanompoam-bavahana tany amin'ny tempolon'i Jerosalema. Ary dia nirere izy sady nankalaza ny Andriamaniny teo ampisotroana ny divainy. Nievitra izy fa izay Andriamanitra tsy tamaso any tsy afaka hanao na inona na inona amin'izay tiany atao. Nievitra izy fa Babilôna ambony sy mahery lavitra no zay Andriamanitra Jerosalema zay firenena resy. Dia naseho an'Andriamanitra tamin'io alin'io fa izy no mitantana ny tantaran'izao tontolo zao. Fa mba tiako asiana telikely eto ny momba ny divay ry havana. Eto amin'ity Daniela 5 ity dia mifandray akaika ny fisotroana divay sy ny fankalazana ny Andriamanitra Babilôniana. Tsara ho fantatra eto ry havana zay ambaran'ny tenin'Andriamanitra momba ity divay ity. Manasa anareo hiaino zay voalaza ao amin'ny obolana 2:21. Paniratsira ny divay ary pitabataba ny toka, koa izay miraikiraiky azony zany dia tsy endry. Ny teny voalohany hitantsika eto momba ny divay de ilay hoe paniratsira. Mazava be io dika teny malagasy hoe paniratsira io fa fanaovana tsinotsinona an'Andriamanitra. Ary zay indrindra ny zavatra nataony Belisazara tao Babilôna tao, naniratsira an'Andriamanitra. Ary moa ve tsy zay koa zavatra hita mazana eo amin'izay miraikiraiky amin'ny divay sy ny toka, maniratsira ary tsy voafehy intsony ny fietsika sy fiteny. Ary mampalahelo aza tsy voafehy koa ny herisetra. Tsy misaraka mihitsy ankehitriny ny herisetra sy ny fisotroana divay sy toka na andalambe na any an-tokantrano any. Firifiry tokoa moa ny tokantrano mitondra fangiry firiana sy fahoriana vokatry ny fisotroana toka sy ny firongony. Zao no lazay ny tenin'Andriamanitra hoe paniratsira ny divay ary pitabataba ny toka, koa izay miraikiraiky amin'izany dia tsy endry. Manginy fotsiny amin'izany ry havana ny volalany amin'ireo zava-pisotro, amin'ireny zava-pisotro ireny, hanika mitondra faisana, ny teti-bolam-pianakaviana, ny fiainana efa sarotra, kanefa dia mbola maro ihany ny mandany vola amin'ireny zava-pisotro zay fatapoko, fatam-pirenena fa tsy mahasoa na iza ireny. Teny iray amin'ny soratra masina no tiako vakitsika eto momba ny zavatra andrasan'Andriamanitra amintsika zay olombelona no foroniny. Korintiana 2:7 andiny 4:12 sy 7:12. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simban'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Ny hoe tempolin'Andriamanitra dia toerana ankalazana an'Andriamanitra, toerana masina, hoy ny apôstôly Paoly eto. Tian'Andriamanitra ny hanana toerana eo amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fanahiny masina. Ny fanahiny no tiany tarika atsika. Nefa rehefa miraikiraiky amin'ny zava-pisotro mahamamo isika dia tsy afaka hitarika antsika ho amin'ny tsara intsony ny fanahy masina. Miady ao anatsika ny faniriana hanao ny tsara sy ny faniratsirana. Ary mazava loatra fa rehefa miraikiraiky amin'ny divay sy toka dia ho resy ilay fitaomana tsara avy amin'ny fanahy masina. Zao ny voasoratra ao amin'ny Galatiana 4:9-12. Ary aza ho mamy divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka ho fenoina ny fanahy. Raha atao amin'ny teny hafa zany dia izao no azo ambara. Eo amin'ny fiainantsika dia misy ilay ady ifanaovan'ny Babilôna sy Jerosalema. Ny olona miandany amin'ny Jerosalema dia manaiky ho fenoina ny fanahy.
ny olona miandany amin'ny Babilôna araky ty teny Paoly ity dia milefitra amin'ny divay, mamo ny divay. Dia ho Paoly hoe zay mamo ny divay dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. Zany hoe tsy mahafehy tena intsony zay mamo divay. Mahazo laka Babilôna am'izay fotoan'izay. Dia hoy Paoly hoe fa aoka isika ho fenoina ny fanahy, zany hoe manaiky ho tarihan'ny fanahy amin'ny safidy sy ny fanapahan-kevitra rehetra. Rehefa mandinika ny bokin'ny Daniela isika dia toa mandresy sy mahazo laky Babilôna, kanefa na ho ela na ho aingana dia hitantsika fa mivoaka ho mpandresy foana Jerosalema dia ireo rehetra zay manaiky ho tarihan'ny fanahy. Aona ny faran'ny tantara tao Babilôna tao rehefa avy nanazava ny hevitry ilay teny amin'ny rindriny Daniela 5:7. Ary tamin'io alina io ihany dia novonoina Belsazara, mpanjakan'ny Kaldeana. Tapitra treo, tsy ny tantaran'ny Belsazara ihany fa ny tantaran'ny Babilôna amin'ny mahafanjakan-dehibe na empire mondial azy. Tapitra treo ny androm-pahasoavana ho an'ny Belsazara. Tsy azo atao ny manjehy ny andro lava. Hoy ny tenin'Andriamanitra araka izay voasoratra ao amin'ny Isaia 5:5. Mitadiavan'i Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy afoy ny lalany, ary ny tsy marina afoy ny heviny. Ary aoka hiverina ho amin'ny Jehova ireny, fa mindra fo aminy izy, eny ho amin'Andriamanitsika, fa mela eloka dia mela eloka tokoa izy. Ry havana, aoka hanararoatra ny fotoana mety isika. Misy fetrany ny faharimpon'Andriamanitra. Izao no fotoana mety. Aoka hitady amin'ny Jehova amin'ny fontsika rehetra isika. Zay le hoe miandany amin'ny Jerosalema. Engane isika rehetra hanaiky ho tarihan'ny fanahy amin'ny zavatra rehetra. Hiara hivavaka isika. Andriamanitra endray ny hatsaranao rehefa mandinika ity tantara ao amin'ny Daniela 5 ity izahay. Ny teny tamin'ny ireo mpanjaka Babilôniana ianao, na i Nebukadnezara izany na i Belsazara zanany. Kanefa mazana izy ireo no miodina ary manadino anao, ka izay tiany atao ihany no atao, ary mihoatra n'izany aza na niratsiranao izy ireo. Dia hitanay tamin'ity hariva ity ny vokatra izany. Miditra an-tsehatra ianao amin'ny mampanjaka sy tompony tompo anao, ka namarana ny tantaran'ny Babilôna sy ireo mpanjakany. Andriamanitra, lesona sarobidy ho anay dia izao: miala nenina aminay koa ianao, ary tsy tianao hisy ho very izahay, fa ho mba ho tonga amin'ny fibebahana. Ilay fibebahana, Tompo, dia mazava aminay fa ny fiandaniana amin'ny Jerosalema, izany hoe fiandaniana aminao, fanekena ho tarihan'ny fanahy masina. Vavaka ao amin'ity hariva ity, amin'ity fotoana ity, mba hiteny ao am-pony ny mpiaino tsiraray avy ny fananao masina, ka hilefitra eo ambany ny fitarihany izy, ary andany aminao. Ka ny safidy rehetra, ny fanapahan-kevitra rehetra, dia ho tapahany ny fanahy. Eny Tompo, aoka ho fenoina ny fanahy mihitsy ny fiainan'ny mpihaino rehetra. Misaotra anao Tompo, satria mbola afaka mitady anao izahay, mbola afaka mikatsaka anao izahay. Ianao ilay Andriamanitra izay mamela eloka dia mamela eloka tokoa. Andriamanitra be famindram-po. Kanefa koa hitanay tamin'ity fotoana ity fa Andriamanitra tsy azo vazovaziana, fa izay afafin'ny olona no tsinjany. Mety zary Tompo, hiteny ao am-ponay rehetra, ary izahay hilefitra ka hiandany tanteraka aminao. Andraisanay ny valisoa mandrakizay, dia ny fiainana mandrakizay. Izany no fanirianay ary angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
Saotra antsika rehetra ry havana naharitra ny hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika indray amin'ny fotoana manaraka ho amintsika rehetra ny fiadanany tompo. Amen.